Ilay Andriamanitra lehibe sy mahagaga no manatrika anao eto anio. Ny mpanao ny sofina va tsy handre? Eny, mandre tokoa izy satria efa nandre ny fivavakao hatrizay hatrizay. Ary ny mpanao maso va tsy hahita, hoy ny tenin'ny mpanao salamo. Eny, mahita tokoa izy, izy nitantana anao tamin'ny tanan-kavanan'ny fahamarinany ho eto amin'ity kianja masina ity satria masony sy ny fony dia eto mandrakariva. Andeha tsika hanome voninahitra an'izany Andriamanitra lehibe sy mahagaga izany. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany. Aleloia! Masina, masina, masina Jehovah Tompon'ny maro, heniky ny voninahin'ny tany rehetra. Amen. Dia ho ampitomboina amintsika mandrakariva ny hery havana ny fahasoavana amam-piadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo. Ho fanohizantsika fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra dia andeha ho vakintsika ny Salamo faha-145, ny andininy voaloha ka hatramin'ny fahadimy. Salamo faha-145, ny andininy voaloha ka hatramin'ny fahadimy. Ary aorianan'izay dia ny hira faha-36 ao amin'ny fihirana protestanta no ataontsika, Moa ho haiko tantaraina va ny hasoavanao? Ny andininy voalohany ihany. Salamo faha-145, ny andininy voaloha ka hatramin'ny fahadimy. Rehefa hitantsika dia rahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe. Hanandratra Anao aho, ry Andriamanitro Mpanjaka ô, sy hankalaza ny anaranao mandrakizay doria. Hankalaza Anao isan'andro aho sy hidera ny anaranao mandrakizay doria. Lehibe Jehovah ka tokony hoderaina indrindra, ary tsy takatry ny saina ny fahalehibiazany. Ny taranaka rehetra samy hidera ny asanao amin'izay mandimby azy sy hanambara ny asanao lehibe. Nilaza ny voninahitry ny fiandriananao sy ny asanao mahagaga no saintsainiko. Amen. Mankalaza, manome voninahitra, ary manandratra ny anaranao ambony dia ambony indrindra izay ry Andriamanitra Mpanjakanay. Tompon'ny Tompo Ianao, ary Tompon'ny fahefana any an-danitra sy ety an-tany. Ianao ilay mpitsara marina, Ianao ilay mpamantatra ny fo, Ianao ilay efa nitondra anay tsirairay avy tamin'ny tanan-kavanan'ny fahamarinana ho eto amin'ity kianja masina ity androany noho ny halehiben'ny fitiavanao. Izany no mahatonga ny fonay mipololotra fiderana, izany no mahatonga ny vavanay tsy mitsahatra mankalaza ny anaranao satria fitiavana Ianao. Voninahitra ho Anao Jesosy satria Ianao ilay niaraka taminay. Raha rerak'izay dia nampaherezinao. Raha valaketrak'izay dia Ianao nivavaka ho anay ao an-danitra ao mba tsy ho levona ny finoanay. Ilay Fanahy Masina mpitari-dalana anay ho amin'ny marina rehetra ary mampafantatra anay ny miafina mba handovana ny fiainana mandrakizay. Ilay Andriamanitra telo izay iray izay tsy fantatr'izao tontolo izao nefa nampahafantarina anay maimaim-poana no asandratra eto amin'ity toerana ity androany, nomem-boninahitra eto amin'ity toerana ity androany. Ka ndreto izay ry Tompo, feo iray, vava iray no entinay mankalaza sy manome voninahitra Anao manao hoe, Masina, Masina, Masina Jehovah Tompon'ny maro, henky ny voninahin'ny tany rehetra. Amen. Mipetraka ny fiangonana. Misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika ry havana ny amin'izao alahady andro tsara izao fandraisana volana jona ary miarahaba manokana an'ireo renim-pianakaviana rehetra. Ho tahian'Andriamanitra avokoa anie ny renim-pianakaviana ao anatin'izao sahan'ny fpvm izao mba ho tena vehivavy mahery, ho reny malala ho rehareha ny tokantrano sy ny vady aman-janaka dia ho tahian'Andriamanitra ianareo. Izao tsika dia hihaino ny hafatr'Andriamanitra izay ampitondrainy ny mpanompony any ray aman-drenintsika. Mialohan'izany dia ny hira 185 ao amin'ny fihirana fifohazana Jesosy mpitarika hendry ianao, tantanonao ny dianay, dia ao aorianan'izay dia handray ny hafatr'Andriamanitra tsika. Jesosy mpitarika hendry ianao, tantanonao ny dianay. Jesosy ô, manome voninahitra Anao eto amin'ny toerana masina ity izahay. Tomponay rehetra Ianao, Mpanjakanay rehetra Ianao, Tompon'ny hery sy ny fahefana amin'ny tenanay rehetra Ianao. Anjakao izahay. Iresaho izahay. Teneno izay, ampafantaro ny lalanao izay. Ny anaranao Jesosy angatahako izany. Amena. Voalohany indrindra aloha dia miarahaba ny reny. Fetin'ny reny androany. Ary ny ankizy manao tsianjery tsy ho adinoina mihitsy izany akory. Fa somary adino kely tamin'ny heriny. Fa ny manao procession androany dia ny reny, reny ihany. Ary izay azontsika amin'ny procession rehetra dia anaovantsika le fametrahana an'ilay zavatra isa-maraina atsy. Ary mimenomenona be mihitsy io rehefa tsy amboarina. Mitsoaka daholo nareo mitady andoha aza ato am-piangonana. Hanamboatra izany tsika. Tsisy fotoana mihitsy mba hoe tena hivavahana fa any foana ny saina hoe inona izany, inona izany, inona izany. Ka dia hanao fanomanana masina mihitsy ny hoe androany Ny reny rehetra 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 hanao izay vitany, apetaka amin'ny tableau izany rehefa avy eo hoe zao an ny vitan'ny reny. Amin'ny fetin'ny ray an dia manao ohatr'izay koa ny ray rehetra. Amin'ny fetin'ny ankizy volana desambra dia manao an'izany daholo koa ny ankizy rehetra. Izay tompoko dia mampahafantatra antsika izany. Lalàna fitiavana izany ho antsika rehetra androany ary tsy misy ma tsisy izay tsy voatohana an'izany, za mino an'izany ary ianao mihoatra ny izay nolazaiko teo an ianareo reny. Ny teny izay omen'ny Tompo antsika androany amin'izao fetin'ny reny izao an dia. Ao amin'ny bokin'ny Ohabolana. Bokin'ny Ohabolana fahaenina. Ohabolana fahaenina. Andininy voalohany sy ny, non, andininy faharoapolo sy ny faha-21 ihany, sy ny faha-22, amin'ny anaran'i Jesosy, Anaka, tandremo ny didin-drainao. Ary aza mahafoy ny lalàn-dreninao. Afatory amin'ny fonao mandrakariva ireo ary fehezo eo am-bozonao. Raha mandeha ianao dia hitari-dalana anao ireo ary raha mandry ianao dia hiambina anao. Izay, anaka, tandremo ny didin-drainao ary aza mahafoy ny lalan-dreninao. Sao ianao manao hoe, ah, anareo manana dada sy neny izany. Fa iza no tena dada sy nenintsika? Andriamanitra, Jehovah. Anaka, tena fiteny mamy anie izany fa lazaiko anao e. Efa tena malahelo izy matoa miteny an'izany. Petraha ianao anaka. Fa malahelo izy amin'izany. Efa misy ratsy ataontsika izy miteny an'izany. Tandremo ny inona hono? Lalan-drainao. Ary aza mahafoy ny lalàn-dreninao. Didy. Dada dia miteny fotsiny hoe, Tsy laiko ianao miaraka amin'iny olona iny. Trerona be ohatr'izay, izay ny didy. Fa i Neny kosa mananatra anao. Zao ny anaky, lehilahy tsy manjary iny, misotro toaka iny, tsy an'asa iny, fa inona no haninareo an, raha vita ny raharaha? Nefa ianao tsy manasa, saraka rehefa avy eo. Ireny no manama no mananatra an'izany. Zao anie izay ny lalanao izany e. Zao anie ny hafaran'io e. Hisaraka anie nareo e. Reny no manao an'izany. Ka izao rankizy, resaka reny. Mba mananatra anareo aho an. Fa vao omaly izay, nanokana mpitandrina. Ary mety teniko foana isak'izay manokana mpitandrina. Fa entina amim-bavaka daholo ny mpitandrina rehetra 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 izay ho tokanana. Dia omena an'i Jesosy daholo. Omena an'i Jesosy. Jesosy ahoana ny hevitrao amin'ity olona ity? Hotokanana sa tsy hotokanana? Dia milaza izy, teneno io pasitera io an, fa miady be amin'ny dekona namany, ranona. Hoy izy ilay pasitera maheno an'izany, eo anie nanompa ahy. Ahoana ny tsy hongako? Manana ny marina ianao. Fa Jesosy tsy manaiky izany. Raha vao misy ady, ianao kosa no teraka ady. Dana mifona aminy. Tsy mahavita an'izany ady dada. Izao lazaiko anao a, tsy tokanana anao raha izany. Fa lazaiko anao an, latsaka izay tsy ho latsaka rehefa hoe miantso anao dada. Ny ao amin'i dada manko rehefa hoe zay ny didin'i Jesosy dia zay e. Ankoatr'izay izy mamono. Aza adino izay e. Ankoatr'izay izy mamono. Dia indray mandeha izay, hanokana diakona, hanokana mpitandrina. Sabotsy natao ny fanokanana. Zoma nataon'i Jesosy hoe tsy mankany tsika hanokana azy. Oh ry Jesosy a! Ino ty ataonao a? Hanala baraka ny birao foibe ianao? Maninona tsy iray volana mialoha dia nolazaina hoe izao no fahotan'io mpitandrina io? Rahampitso anie ho an'ny fanokanana e! Olona 500 anie ho any nasaina e! Vola lanin'ny fiangonana, fikarakarana an'izany. Zao an, alainao baraka. Hoe aza makany. Fa niady tamin'i Jesosy aho tamin'izany. Nalefako aloha ny 3GFM hananatra. Zao ianao, zao ianao, zao ianao, zao ianao, zao ianao. Efa fonako e. Efa mifonako. Efa reko. Efa mifona hono izy dada. Tonga asabotsy. Nampibebaka. Zao aho lazaiko anao pasitera. Tezitra aminao io Andriamanitra io. Bebaha. Efa namoaka ny didiny izy, tsy ho antsika. K'iza no tadiavinao hanokana anao eo? Bebaha hoa ianao, anaty vahoaka izany. Dia nasehoko ny hira fa 476 sy 500, 576 izy. Ry sakaizan'ny mpano. Tsy asiana heurka aloha fantatrao ny zanaka fa malemy mora lavo ka mangataka aminy mba todio mba todio ka henoy ny vavaka ay mba Todio mba todio ka henoy ny vavaka. Eo amasom-bahoaka eo Pasitera mitomany mandohalika eraky ny lalantsara iny ny fona mihitsy amin'Andriamanitra. Ranomaso izany. Malemy mora lavo aho Jesosy. Fantatrao. Mangataka aminao aho mba todio. Fiangonana koa lazaiko taminy. Ramatoa pasitera manao an'izao a, ianareo koa no nanao an'izany. Adalanareo tsy nananatra azy. Mpiara-miasa nefa izao nataonareo aminy, miray tsikombakomba. Naseko nandohalika ny vahoaka, ny andininy fahatelo. Raha mamely ny devoly fahavalon'ny zanakao, ka mandroso manangola hampisaraka aminao mba tazomy. Raha mamely ny devoly fahavalon-janaka ka mandroso manangoly. Hampisaraka ny mba tazony e, mba tazony, mba tazony fa tsy mahatana, tsy mahatana. Tazony mba tazony fa tsy mahatanana. Fa nandohalika mpiangona rehetra. Nitomany, nitomany, tsy mbola nitomany ohatr'izany. Dia mitodika any amin'i Jesosy aho manao hoe, Miteninao aho Jesosy manao hoe, raha miaiky ny helokareo ianareo aho, dia matoky sy marina Izy ka mamela ny helokareo rehetra. Nino an'izany aho. Tena nino mihitsy aho fa hamela azy Andriamanitra. Dia nanokana azy aho. Nody aho. Natory aho. Alina ny andro. Nanontany an'i Jesosy aho. Jesosy a, ny vitako anie ny asanao e. Nifona anie io olona io e. Eo imasom-bahoaka, mandohalika mitomany. Mpiangona rehetra nandohalika nitomany. Za mino fa namela azy ianao. Fa ny kapohiny latabatra. Efa milaza aminao aho fa tsy mamela an'io. Vara-datsaka tamiko anie izany fa lazaiko anao hoe teninao no miteny izany fa mamela heloka ianao rehefa mibebaka. Izao ianao votsitra, lazainao fa tsy mamela an'io. Dia ahoana? Tonga tany aho nanokana azy. Ianao ny tany fa za tsy tany. Mafy tamin'ny pasitera izany e. Jesosy ara niteny hoe roay io. Tsy mila an'io ny FPVM. Za hoa Jesosy tsy hiteny izany. Tsy mahateny an'izany aho. Tsy vitako izany fa ianao mitenena. Eny ara ozy. Mafy izany e. Afaka herinandro tonga ny taratasin'ny pasitera. Miala tsy ho isan'ny FPVM dada. Misaotra Jesosy. Izany ny tenin'io Andriamanitra io fa sao miteniteny foana ianao hoe mamindrà fo amiko e, mamelà ny heloko e. Fa raha milatsaka aminao ny diny androany hoe za tsy mamela anao. Izany ny atao hoe didin'Andriamanitra. Mananatra ohatran'ireny. Ary rehefa mivoaka ny didy, meloka ianao. Famelan-keloka izany tsy tonontononina. Tsy tonontononina. Ny famindram-po no angatahana. Fa ny famelan-keloka tsy mamela anao mihitsy Andriamanitra. Amin'ny ditra anao. Fa famindram-po no hamonjena antsika, hoy Soratra Masina. Dia mamindra fo Jesosy. Izay ny hidirana any an-danitra. Fa na ny helokontsika, mafy ny nitondrany an'io tombony hazo fijaliana, fa tsy zakantsika ny manongotra ny antsika. Zay no tiako lazaina rankizy. Miteny dada, miteny neny. Tandremo io raoraoraoraoraonareo io an. Hatrany amin'ny télévision miantsoantso mihitsy na ny fitondram-panjakana ary. Manandrana ihany. Manao ihany. Petaka ny indray mandeha ianao an, hoy ny filazana, filazan'ny dokotera, filazan'ny fitondram-panjakana. Potika amin'ny atidohanao. Ndre mandeha monja ny manandrana dia potika ny atidohanao. Tahaka ny inona ny alahelon'i Dada sy Neny nampianatra anao, nandoa ny saran-dalana mandritra ny taona, saram-pianarana mandritra ny taona. Tonga ny fanadinana tsy afaka ianao. Vokany tsy te hanatra intsony, tsy te hanatra intsony, tsy te hanatra intsony. Mba inona ny hafaran'ny alahelon'i Neny? Mba miteny aminareo ankizy amin'izany. Potika daholo hatramin'ny fanantenan'ny ray aman-dreny. Le zanako naditra, tsy azo tenenina intsony. 13 taona dia lasa hanambady hono izy. 14 taona, tsy azo tenenina intsony na lahy na vavy. Ny alahelon'i Neny. Fety de mera androany. Mba mieritrereto izany zanako izany. Fa tsy mamela anao na oviana na oviana io raoraonao io. Vita! Zay. Ataovy veloma amizay ny fianarana. Velomana ny asa. Veloma ny vady aman-janaka. Tsy miteraka tsony. Zéro ny fiainanao. Mba mieritrereta ihany a. Iarahaba an'i Neny rehefa avy eo a. Nefa Neny mitomany. Neny nitomany. Vita. Aleo tsy niteraka. Sady mandany hanina, mandany vola. Mehezanareo izany fa jereo ny alahelon'i dada sy neny mieritreritra an'izany e. Fa Jesosy miteny hoe tsy mamela ny helokao aho. Ny raoroa koa miteny aminao aho, tsy avelako mihitsy ianao raha tsy maty. Sao heverinao hoe ah, fona aho rehefa avy eo hoe hamonjy mpiandry aho hoe teny amin'ny mpiandry hoe aza raisina. Jesosy angaha hamela an'io tsony? Ny afobe jerena. Teny aminareo aho Jesosy nitezitra amin'izany. Ary tsy mbola niteny ohatr'izany hatramin'izay nenako. Misaotra tompoko. Ny soratra masina teo. Afatory amin'ny fonao mandrakariva izany. Ilay fonao afatory. Tsy hierikerika intsony na amin'inona na amin'inona na amin'inona. Fa Jesosy tia anao jerena. Le mbola mananatra anao jerena. Raha mbola misy ny fotoana andeha mibebaka. 580. Ry be fiantra sy be indra fo sisa no angatahana. Ory izay noho ny zava-manjo. Be siasia izahay. Tsy mitombina ny dikan'izany. Sao tsy ho tratran'ny tsara ery, tena marina izany. Tompo o! Vonjeo izahay. Andininy voalohany ihany. Ampiamperitreretana antsika izany hafatra izany, fa tsy sanatria ho fombafomba fotsiny ihany ny fanatonana an'Andriamanitra, fa Izy no efa niteny fa mamindra fo izay tiako hamindrana fo ary miantra izay tiako hiantrana, rahalahy sy ranabavy ô. Sao hamita-tena ka hahasahy hiteny hoe, Za tsy maintsy hamindran'i Jesosy fo foana. Aoka tsy ho isan'ny mpamita-teny zasy ianao, fandrao mihazakazaka mankany ilay fahaverezana mandrakizay, ka ho latsa-panenenana ianao. Andeha tsika hitsangana hivavaka. Jesosy a! Manoloana an'izany hafatra izany, izany teny izany. Dia toa sadaikatra ihany aho izay hanantona anao Jesosy, hoe mbola hamindra fo aminay tokoa ve Andriamanitra androany? Fa hay tsy ny galona, hay tsy ny toerana no jerenao, fa ny asa sy ny finoana ary ny fo. Fa na tonga eto amin'ity toerana ity andro aman'alina aza izay nefa ny fonay lavitra anao, tsy mba mijery anay kay ianao. Fa mamoaka adidy eo ny eo hoe meloka izahay Jesosy. Menatra nge zay Jesosy e. Ary ohatry misalasala aza zahay. Ny hanambara ny firan'ny voavela heloka re ve hoe tena ho sambatra tokoa ve zahay fa voavela heloka? Namindra fo taminay tokoa ve Andriamanitra? Fa ty fiainana ity efa mangeja anay. Ty fiainana ity efa mandavo anay andro aman'alina. Dia mbola manamari-tena ihany. Dia mbola mivavaka metsara velatsihy ihany. Fa androany ianao Jesosy malala. Araka ny tononkira am-panahinay teo hoe ry be indra fo. Fa raha mbola eto ny masonao sy ny fonao Jesosy a. Raha mbola eto ianao mijery anay. Aza misy amelana izay rehetra aty anatinay hoe manalavitra anao fa avy hatrany dia poteo sy fongory. Fa sasa-poana Jesosy malala izahay raha tonga mihazakazaka eto amin'ity toerana ity. Nefa ilay hany tokana mba handrandrainay tsy manilikilika anay tahaka ny fiaraha-monina aza tsy handray anay ihany koa. Mandalo izao fiainana izao Jesosy. Mandalo ihany koa ny rehaka sy ny filàny. Fa nefa izany rehaka sy filàny izany mety hamatotra anay ho any amin'ny fiainana mandrakizay, ka tsy handovanay ilay fahendrena, tsy handovanay ilay fahasambarana. Jesosy a, aiza ny lalan-kalehanay? Aiza ny lalan-kizoranay fa toa ohatry ny maizina avokoa ny zavatra rehetra jerenay Jesosy. Fa na ny ataonay aza miampangana eo anatrehanao. Na ny lalan-kalehanay aza. Toa tonga vovoka hitsana eo an-tongotra izay rehetra nitory ny filazantsara hiampanga anay amin'ny andro fitsarana Jesosy. Mamindrà fo Andriamanitra ô. Mamelà heloka Tompo ô. Fa ny fanirianay dia Ianao hamonjy anay satria ao aminao ihany no misy ny soa. Fa raha izao fiainana miharatsy izao aza efa mampitanondrika anay amin'ny tany. Indraindray tsy mahavavaka intsony. Fa raha mangeja anay ny fiainana an-tany noho ny fahamafisan'ny fiainana Jesosy eo. Aoka ny fanahinay mba hovahanao amin'ny alalan'ny ranao. Asiana tombo-kase mba ho isan'izay ho voavonjy. Mamindrà fo aminay Jesosy. Mamindrà fo aminay Jesosy. Ampianaro izay tsy hatsara velatsihy. Ampianaro izay tsy hanamari-tena. Fa indrindra indrindra ny didinao sy ny lalànao ataovy aty anatin'ny fonay. Mba tsy ho isan'izay mamita-tena izay, ka manao ny tenanay ho efa mijoro nefa ho lavina rahatrizay rahatrizay eo amin'ny varavaran'ny fitsarana. Mba tsy hisy ho tonga aminay anie ny teninao Tompo malala e, hoe tsy fantatro akory, tsy fantatro akory ianao na avy taiza na avy taiza. Fa efa nifady ny zavatra ratsy indrindra izay tety amin'izao tontolo izao. Niezaky ny nanaraka ny didinao ka raha ho very izay Jesosy, fampiantoka anie nay. Tompo ô, mba ataovy tahaka an'ilay jiolahy teo ambony hazo fijaliana. Anio ny hihaonanao amiko any am-paradisa. Famelan-keloka tolo-botsitra anie izany Jesosy e. Famindram-po azo eo ny eo ange izany Jesosy e. Dia mba ataovy tahaka an'izany izay Tompo malala. Mba maniry izay ka maniry. Mba hitodika aminay Ianao dia hisokatra aminay ny tavanao feno fitiavana ka hamindra fo aminay Ianao Jesosy. Misaotra indrindra Jesosy malala. Amin'ny finoana. No hiranay firan'ny voavela heloka satria fantatray fa Ianao mivavaka ho anay mandrakariva mba tsy ho levona ny finoanay. Sambatra ny olona izay voavela ny helony. Sambatra ny olona izay tsy isain'i Jehovah heloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Mino an'Andriamanitra Ray Tsitoha Mpanao lanitra sy ny tany aho, ary mino an'i Jesosy Kristy Zanany Lahitokana Tompontsika. Nijaly raha nanapaka Pontio Pilato. Mbola tamin'ny hazo fijaliana, ka nalevina, nidina avy tany amin'ny fiainan-tsy hita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, nipetraka eo ankavanan'Andriamanitra Ray Tsitoha. Avy any niaviany hitsara ny velona sy ny maty. Mino ny Fanahy Masina, Fiangonana Masina, fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, fitsanganan'ny tena maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Momba anay ry Jeso Tompo ô, fa masinay alina aty. Tsy misy vonjy raha tsy aminao. Mpamonjy tia ô momba anay. Izany tokoa Jesosy ô. Ô ry Mpamonjy fitiavana ô momba anay, dia ho tanteraka tokoa anie izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Mipetraka ny Fiangonana. Dia mbola faly miarahaba ny reny rehetra amin'izao fety ny reny izao. Ho antsika reny rehetra dia ny ao amin'ny ohabolana no vakintsika any an-trano satria fohy ny fotoana. Ohabolana faha-31 ny andininy faha-10 ka hatramin'ny faha-31 ho an'ny reny rehetra fa tsongaina kosa ho an'ny lehilahy sy ny ankizy ny andininy faha-28 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Ny zanany mitsangana ka midera Azy hoe sambatra, ny lahy kosa mitsangana ka midera Azy hoe maro ny zazavavy nanao soa fa ianao manoatra noho izy rehetra. Dia manaova fety sambatra daholo ry reny mpianakaviana rehetra. Miarahaba ihany koa an'ireto mpanompon'Andriamanitra 45 mianadahy mianaka ireto mankalaza ny tsingerin-taona maro samihafa teo amin'ny vanim-potoana niainany na aniversera na ny maro samihafa izany. Hovakiana amin'ny anaran'i Jesosy Andriamatoa sy Ramatoa isany am-panajana. Randrianasolo Fitahiana, Randriamanolo Nonenantsoa Henri Matteotti, Rasoanarivo Françoise, Ravaoarivelo Blandine, 77 taona, Randriambololona Antsa Miora, Rakotonidranisa Benjamin sy ny zanany, Judicaël sy Avosoa any Etazonia, Rakotoarisoa Hajatiana Mamy Alain, Rasamo Rasamoelina Seheno Nirina 28 taona ny mariazy, Rakotomavo Nina Christina, Rakotomalala Marie Dieudonné sy Raharimanana Angèle 38 taona ny mariazy, Ramaromisa Andoniaina, Andriamanamahefa Christina, Andrianarivelo Maminiaina sy Raharimanana Lantonirina 31 taona ny mariazy, Razafinatoandro Louisette Aimé Aimé 74 taona, Rakotoarivelo Joël Ericka, Ramanamiadamanana Mamy Narindra 33 taona, Rakotondrabe Julien Sylvain 65 taona, Rakotondrabe Andrianarisoa Tsiory Linda 20 taona, Rasoarivelo Heriniaina, Rafara Jeanne Aimé, Razaoharinoro Lantonirina 45 taona, Sedera Nikoloana Anky, efa-taona, Ratsiferana Laurent, 40 taona, Rakotonindrina Setraniaina sy Rabemanantsoa Rabemananjara Manantsoa Nina, 10 taona ny mariazy. Razafiarisoa Marie Angeline, 46 taona, Razafimalala Berthine, Ratsimbazafy Michaël Andriamahefa, Hasimbola Sitraka, Ranorosoa Florette Veronique, Ralantoarivony Marion, Andrianomanana Sedraniaina Fiderana, Rasoavololoniaina Landy Malala, Randriamparany Judy Malalatiana, Rajaofera Niandry Mandroso Harena Itokiana, enin-taona, Rabearinoro Mamisoa Elia sy Ravoniarisata Nirisoa, anniversaire mariage, Fanomezana Amboaran'ny Oty Fitia, 13 taona, Samy Mamy Randriatsimaniry sy Ranivo Iarintsoa, 31 taona ny mariage, Rakotovao Nirina, Ompisoa, 42 taona, Rakotovao Panoela Nirina sy Bakomalala Olga, 33 taona ny mariazy, Ralaiarimanana Maholy Nirina, Rafanomezantsoa Faranambinina, Riantsoa Nantenaina Fitiavana, Randrianarivonjy Herizo ary Randriamangasoa Jean Freddy. Miarahaba anareo amin'ny anaran'i Jesosy, ny cadeau tsara indrindra ankoatra ny omen'ny fianakaviana sy ankoatra ny omen'ny ankohonana rehetra dia ny tenin'Andriamanitra izany izay hitantsika ao amin'ny Salamo faha-20 ny andininy faha-4. Salamo faha-20 ny andininy faha-4 iarahantsika rehetra mamaky ho atolotritsika cadeau ho an'ireo havantsika nahatratra ny tsingerin-taona androany ireo amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Hanome anao araka ny fonao anie Izy ary hantanteraka ny fisainanao rehetra. Ndao tsika hiara-hitsangana hivavaka ho azy ireo. Jesosy ô, midera Anao aho, misaotra Anao aho, manome voninahitra Anao ny mpanomponao voatonona anarana teo, eny fa na dia tsy ny voatonona ara satria fantany, tsapany aho fa tsy mahay manampy izy na dia tombon'andro iray, na dia ora iray, na segondra iray eo amin'ny fiainana. Fa ny famindram-ponao no nahatoy izao azy ireo. Ireo mpanomponao rehetra Jesosy a, mankalaza an'izany tsingerin-taona izany nandritra an'ity herinandro ity, entiny eto anatrehanao. Mitrotro an'azy izahay satria zava-dehibe izany mbola menao tombon'andro, menao hery tanjaka afaka mitondra an'izany ato amin'ny tempolinao masina. Fantatrao daholo ny amin'ireo tsirairay avy, na ny kely indrindra, na hatramin'ny efa nahazo taona. Ampy ho an'izy ireo ny fahasoavanao. Hamarino ny teninao, izay cadeau tsara nomenao an'azy androany, andehanany indray hamakivaky ny taona ho avy, Ka raha avy ny taona amin'ny herin amin'ny herintaona toy izao a, mbola hiverina eto izy a, ho rakofan'ny famindram-ponao a, hankalaza anao. Dia tehirizo foana eo aminao ary ilay fanahin'ny fahendrena ampitoery mandrakariva any anatiny. Amin'ny anaranao Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Miara-mipetraka isika tompoko. Eny Tompo dia hanao rakitra fanatitra amin'izay tsika androany satria velon'aina. Aza adino izany. Rakitra voalohany sy faharoa an'ny fiangonana, ny procession rehetra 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 eo dia Any ny vehivavy daholo, izay mahatsiaro tena fa vehivavy daholo. Anao an'io WC-ntsika io. Trotroy, amboary mba hiadanantsika rehetra. Raha tsy natondra vola ianao an, chèque atao. Ah, misy manao izany ka. Misy be dia be ny manao chèque. Hitako any amin'ny fiangonana any ka dia misaotra azy. Apetaka izany vitan'ny vehivavy izany amin'ny heriny androany. Izay manome am-pifaliana no ankasitrahana indrindra. Tontolo izay hitanao eto tsy hanome fiainana anao. Ny tontolo izay hitanao ety tsy ho ampy hanafaka anao. Fa mandalo ihany anie izao fiainana rehetra izao. Ny tontolo hitanao ety tsy ampy hanavotra anao. Zay rehetra jerena tena mampahonena fa vola ny any no any manjaka tsy misy mihitsy zay azo atao raha tsy mba manam-bola ianao zay katsahinao tsy mba ho hitanao fa raha tsy avokoa zay jerenao fa ny tontolo hitanao ety tsy hanome fiainana anao. Ny tontolo izay hitanao ety tsy hanome fiainana anao. Ny tontolo izay hitanao ety tsy ho ampy hanafaka anao. Fa mandalo ihany anie izao fiainana rehetra izao. Ny tontolo hitanao ety tsy ho ampy hanavotra anao. Manahirana anao zay rehetra atao fa ny olona rehetra tia tena ho mafy ny ady satria tsy manjaka amin'ny fifankatiavana ety raha jerena tokoa tsy mba misy ny soa Ny marina tsy misy mpiseho fa ny tontolo hitanao ety tsy hanome fiainana anao. Ny tontolo izay hitanao ety tsy hanome fiainana anao. Ny tontolo izay hitanao ety tsy ho ampy hanafaka anao. Fa mandalo ihany anie izao fiainana rehetra izao. Ty tontolo hitanao ety tsy mampianavotra anao. Ny tontolo izay hitanao ety tsy hanome fiainana anao. Ny tontolo izay hitanao ety tsy ho ampy hanafaka anao. Fa mandalo ihany anie izao fiainana rehetra izao. Ty tontolo hitanao ety tsy ho ampy hanavotra anao. Ty tontolo hitanao ety tsy ho ampy hanavotra tsy hanavotra anao izao tontolo izao. Dia toy izao indray izany ry havana ny raharaham-piangonantsika. Ampahatsiahivina isika fa vakitenintsika androany dia ao amin'ny Salamo toko faha Salamo faha 42. Filazana, filazana avy amin'ny Efsata. Ho ampitomboina ao amintsika mandrakariva ange ny fahasoavan'ny Tompo. Ilazana isika mpianatra, mpanabe, ray aman-dreny rehetra fa ny fampiovahan'ny hitondrana am-bavaka ny mpianatra hanala fanadinana dia ataon'ny sabotsy. Faha-17 ny volana jona, manomboka amin'ny 2 ora sasany tolakandro eto amin'ny fiangonana. Aorian'ny fampiompivavahana dia hisy ny asa sy fampaherezana izay antsoina ny mpiandry rehetra mba ho tonga amin'io fotoana io. Antsoina ny biraon'ny komitin'ny FSAT, filohan'ny sampana tonga hivory ny alatsinainy 5 jona amin'ny 5 ora hariva eto amin'ny fiangonana. Avy amin'ny Gaetam. Ao anatin'ny fankalazana ny faharoapolon'ny sampana Gaetam dia fifaliana ho anay sampana Gaetam sy ny EFSAT manasa ny Fiangonana hanatrika ny Tournoi Assiette any amin'ny Akamasoa Père Pedro ny sabotsy fahatelo sy faha-17 ny volana jona amin'ny 8 ora maraina. Filazana, Ilazana isika vahoakan'Andriamanitra rehetra fa misy fanaovan'ny Vasita batisa faobe ny asabotsy voalohan'ny volana jolay. Marihana fa alohan'io daty io ny fanaovana dinika, alatsinainy 27 jona amin'ny 2 ora sasany eto am-piangonana. Ireto indray ny zanaky ny fiangonana hiroso amin'ny fanorenana tokantrano masina. Ratoa Ravaonirina Odette andaniny, Rabarijaona Andrianirina Tovojery, Raharimanana Marety, Rafaramanana Randrianarisoa Jean Jules, Ranivoarisoa Fanja ankilany, dia mampandre anareo ny fanamasinana fanadin'ny zanany zafiny Sandaniaina Lazarina Heritiana sy Randrianarisoa Betty Kanto amin'ny sabotsy 9 jona amin'ny 10 ora maraina eto amin'ny fiangonana FPVM Antaninanandrano. Atoa Rakotomanana Jean Baptiste Sarasoamampionona Georgine ankilany, Andriama andaniny, Andriamalala Boniface Sarotrondrina Georgette ankilany dia faly manasa hanatrika ny fanamasinana fanambadian'ny zanany Randriandrasoamamitiana sy Njaramalala Ivanaina izay ataon'ny FPVM Antaninanandrano sabotsy 10 jona amin'ny 11 ora. Rambolamana Samuel Menadahava, Ramaifasoa Antoine, Rasotra Angeline andaniny, Andriamasoa Maxime, Razafarisoa Simone ankilany, dia faly mampandre anao ny fanamasinana ny fanambadian'ny zanany, Randriambolatiana Tokona Ambinintsoa sy Samuel Ravakinaina, izay atao ato amin'ny FBM Antaninanarano, sabotsy 10 jona amin'ny 10 ora maraina. Ratoa Razanadrafara Verinaina, andaniny, Rakotondriana Georges, Raharisoa Soloniaina Sahondra, ankilany, dia faly manasa anareo hanatrika ny fanamasinana ny danany, Rakotarivelo Manda Sahoby sy Raharinirina Sarah, izay atao tao amin'ny FBM Antaninandrano, sabotsy 24 jona amin'ny 10 ora maraina. Raha misy mahita tsy mahamety ny fanamasinana sasany amin'ny fanambadiana ireo, dia aoka izy hampilaza ny ray aman-dreny mpitandrina. Misaotra tompoko. Dia efa vita ny rakitra momba an'iny dia hanao procession amin'izay tsika ny vehivavy rehetra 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 hanao ny hira fahafito ao amin'ny bokin-tsirantsika. Raha eo mamy ny foko ny eo anilanao, raha eo izany ny iriko, tano azo saraka anao. Raha eo vonon-kanompo, vonon-kanompo lazao izany Jesosy. Mitafy nofo anefa aho a, tano hahasosaraka anao. Andininy voalohany sy ny faharoa, tsangantsika rehetra. Izany no iranay Jesosy hanompo Anao, hanompo Anao izahay. Hanolotra fanatitra ho Anao izahay ry Jesosy. Ataovy mahita Anao izahay mitari-dalana anay isan'andro. Manampy ny reny isan'andro amin'ny fananarana ny zanany, dia mba eo anilanao ny tianay reny sy ny zanakay mba ho olom-banona amin'ny androm-piainanay rehetra. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany. Aleloia! Masina, masina, masina Jehovah Tompon'ny maro, henika ny tany rehetra. Amen. Mipetraka isika dia mandroso amin'ny procession. Dia mbola miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Dia miarahaba ny reny rehetra amin'izao fetin'ny reny izao. Ry malala, Mangataka aminao, mangataka aho mba ho salama sy ambinina anie ianao amin'ny zavatra rehetra, tahaka ny hanambinana ny fanahinao. Tahaka ny hanambinana ny fanahinao ihany. Dia tonga amin'ny famakiana ny voady indray isika, ato amin'ny rez-de-chaussée. Ampahafolon'ny fahasoavana nomen'i Jesosy, 100 000 ariary. Ampahafolon-karena, 594 000 ariary. Tsy misy soratra, 15 000 ariary. Voninahitra ho an'i Jesosy. Misaotra anao aho Jesosy fa tratry ny fetin'ny reny dia mba apetrako aminao ny andro sisa mbola omenao ahy. Mangataka aminao aho Jesosy mba ho sitrana ny palpitation-ko, vola 100 000 francs, voninkazo, misaotra Jesosy, Amen. Mangataka ny hira 462. Tsy misy soratra, 2000 ariary. Misaotra anao Jesosy noho ny soa nomenao anay tamin'ny herinandro lasa iny, vola 5000 ariary ho an'ny mahantra. Misaotra Jesosy fa noho ny famindramponao dia tratry ny andro androany fetin'ny reny aho. Mangataka Jesosy mba hositraninao ny kista ao amin'ny ila-nonoko havia. Matoky loatra aho Jesosy fa tsy handao ahy ianao. Vola 5000 ariary ho an'i Dada. Dia mba mangataka ny hira mba tantaninao ry Raiko fihirana fanampiny faha-16 raha mba mety tompoko. Misaotra Jesosy mbola niarovanao ahy tamin'ny accident izay nahazo ahy ka mbola velon'aina hatrampamonjena indray ary mangataka vavaka mba hanasitranana soamantsara ny lamosiko ary hanomezany asa tsara ho ahy sy hahitanao hatrany ny fiainanay efa mianaka ity misy raki-pisaorana raiso Jesosy fa vokatry ny fonay Amen tiako be ianao Jesosy vola 5000 ariary. Salamo 103. Misaotra Jesosy noho ny fitahianao anay efa mianaka sy ny fanasitrananao ahy ary ny valim-bavaka novalianao anay. Ka indro manome raki-pisaorana mangataka fahasalamana ho anay efa mianaka ary hitombo ny fidiram-bolanay. Vola 20 000 ariary ka ny 5000 ariary ho an'i Dada, ny 5000 ariary ho an'ny fiangonana. Misaotra betsaka Jesosy ny amin'ny fiarovanao ny zanako tany amin'ny toeram-piasana, narovanao tamin'ny ratsy sy ny loza. Misaotra Jesosy, vola 5000 ariary ho an'i Dada. Deraina mandrakizay Jesosy Kristy Tompo, afa-pifolon-karena 100 000 francs ho an'i Pasteur Fanantenana. Omeo fahendrena sy fahasalamana izay telo mianaka Jesosy ô, misaotra Jesosy, Amen. Malakia 3 10 vola 43 000 ariary. Andramiko izao fa tsara Jehovah Jesosy a, ity ny ampahafolon'ny karama mois de mai. Mino sy matoky anao aho Jesosy, vola 40 000 ariary. Jesosy malala, misaotra betsaka fa tratra ny fetin-dreny aho noho ny fitiavanao. Mangataka Jesosy malala mba hanasitrananao ahy tanteraka. Vola 5000 ariary tamin'izay nomenao anay atolotra ho an'ny dada RCC. Ento am-bavaka dada mba ho sitrana amin'izay. Misaotra Jesosy, fahafolon-karena 20 000 ariary ho an'ny dada RCC. Ampahafolon-karena atolotra ho an'ny mpanadio WC. Jereo Jesosy eo ny fivelomanay mba ho salama tsara ny zavikeliko ary mba ho teraka soa tsara ny zanako. Voninahitra anie ho anao rery ihany, vola 5000 ariary. Misaotra, misaotra, misaotra Jesosy malala manambina mandrakariva amin'ny asa fivelomanay. Indro ny ampahafolony tamin'ny nomenao anay indray, dia mangataka aminao izay mba hisy mandrakariva ny komandy. Voninahitra anie ho anao rery ihany. Amen. Ampahafolon-karena 85 500 francs na 17 100 ariary. Misaotra sy manome voninahitra anao indray izay Jesosy noho ny amin'izao volana vaovao izao. Ity indray Jesosy ny ampahafolony tamin'izay nomenao anay hanaovana ny asanao. Mifona aminao aho Jesosy raha izao indray vao manome ny ampahafolony ho anao. Mamindrà fo amiko sy ny ankohonako Jesosy. Amen. Vola 46 000 ariary. Misaotra Jesosy ny amin'ny valim-bavaka rehetra izay nataonao anay. Ity ny ampahafolon'ny karamako fa atolotro anao hanaovana ny tranonao. Tano mafy izay Jesosy fa tsy mahatana anao. Amen. Vola 30 000 ariary hanaovana ny tranonao. Tsy misy soratra 10 000 ariary. Tsy misy soratra 80 000 ariary. Tsy misy soratra 2000 ariary. Ampahafolon-karena 100 000 ariary omena ny pasteur sahirana any ambanivohitra. Misaotra Jesosy. Amen. Ampahafolony 4000 ariary. Ampahafolony ho an'ny fiangonana any ambanivohitra 40 000 ariary. Jesosy aho, misaotra anao tamin'ny fitahiananay rehetra. Apetrako am-pelatananao ny momba anay, ny fianaran-janako, ny asanay ary ny fidiram-bolanay. Misaotra Jesosy, indro vola 5000 ariary ho an'ny fiangonana. Ity Jesosy ny ampahafolony nomenao ahy, raiso fa vokatry ny foko, vola 26 700 ariary. Ampahafolony ho an'ny mpitandrina sahirana any ambanivohitra. Mamindrà fo aminay Jesosy, vola 12 000 ariary. Misaotra betsaka Jesosy tamin'ny nahavitan'ny vodiondry sy ny fiançailles ny zanako, ary dia apetraka eo am-pelatananao ny dingana manaraka rehetra sy ny fahatanterahan'izany. Iny Jesosy misy vola 5000 ariary hanaovana ny asanao. Misaotra betsaka Jesosy tamin'ny vola izay nomenao anay ka manolotra ny ampahany ho anao aho, ary mangataka aminao aho Jesosy mba hampitomboy ny entana ary ataovy mandeha ny tsena. Manolotra vola 5000 ariary atolotra ho an'ny dada Randrenatoandro. Ho an'ny toby Ambodanerana 5000 ariary. Misaotra Ray Zanaka Fanahy Masina, Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra ianao, masina indrindra, mamindrà fo amiko, mamelà ny heloko sy ny fahotako rehetra. Omeo fiadanam-po sy ambino amin'ny fitiavanao aho Jesosy, bisous be Jesosy malalako. Vola Tabita Nemia 5000 ariary. Toby Ambodanerana 5000 ariary. Zaza kamboty 5000 ariary, radio 5000 ariary, mahantra 5000 ariary, dada 5000 ariary, ny totalin'ireo 60 000 ariary. Misaotra, misaora an'i Jehovah ry fanahiko amin'ny. Misaotra Jesosy fa mbola eo foana ny tananao sy ny masonao mijery sy mitazona anay mandrakariva, ka indro izay Jesosy manolotra vola entina anaovana ny asanao, vola 5000 ariary. Mangataka ny hira 295. Misaotra betsaka anao aho Jesosy raha notaminao ka tonga soa aman-tsara eto, satria raha ny momba ahy dia tsy tokony ho tonga teto. Lava be fa somary fintiniko fa miala tsiny indrindra tompoko. Notorian'ny olona tany amin'ny tribunal criminel izahay, lazainy fa manao faux et usage de faux ny fanananay hono, nefa tsy misy marina izany, izay mandeha amin'ny 19 izao, ka mangataka ny tana-maherinao hiaro anay hatrany mba ho marina, mba ny marina no hiseho. Matoky aho Jesosy fa tsy hahafoy anay, fa Ianao niteny hoe antsoy aho dia ho antsoy aho amin'ny andro mahory dia hiaro anao aho. Tanako amin'ny teninao Ianao Jesosy koa asehoy ny voninahitrao fa Ianao raha miasa tsy misy mahasakana ary havaoziko eto anio ny fanoloran-tenako fa mpanomponao ary mbola hanompo Anao aina ny fetra Jesosy misaotra Jesosy manolotra ny ampahafolony 20 000 ariary noho ny fetin-dreny ka ny 5000 ariary Gaetam ary ny 5000 ariary ho an'ny sahirana. Ampahafolon-karena 5000 ariary. Ampahafolon-karena 50 000 ariary. Tsy misy soratra 5000 ariary. Noho ny soa betsaka nataonao taminay Jesosy dia mitondra ny fanati-pisaorana vola 5000 ariary hanamboarana ny WC sy izay mbola hatao. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany. Misaotra Anao aho Jesosy ô noho ny fitahianao ny fiainanay isan'andro sy ny nahatratrarako izao fetin'ny Reny izao. Mangataka Jesosy ô ny mbola hitahianao hatrany ny fiainanay ary hanomezanao fahasalamana anay foana. Vola 30 000 ariary. Misaotra betsaka Jesosy fa momba ahy Ianao ary mamaly vavaka ahy foana. Mangataka vavaka amin'i Dada fa manao concours andehanana any ivelany dia mba ho ao anatin'ny lisitry ny afaka ny anarako vola 1000 ariary. Misaotra Jesosy fa mbola namindra fo tamiko Ianao na dia teo aza ny fahotana izay nataoko teo anatrehanao koa indro Jesosy ny ampahafolony tamin'ny varotra natao tamin'iny herinandro iny. Tena kely ity Jesosy fa tena vokatry ny foko, mangataka fahendrena aminao aho Jesosy ary hery sy tanjaka entiko hiatrika ny EPS Bacc izay ataoko amin'ny alakamisy, tiako be ianao Jesosy, vola 2000 ariary, fahafolonkarena 85 000 ariary. Misaotra Jesosy fa notahianao hitsiferana sy hiankiaka nahatratra ny tsingerin-taona nahaterahany. Mangataka fahendrena sy fahasalamana avy aminao izy ireo, Jesosy, ary raiso an-tanana ny fiainany dia hitaha azy Ianao na mivoaka na miditra. Vola 5000 ariary. Anangonina ny alitaranao masina. Misaotra Jesosy. Amen. Ampahafolony tamin'ny tahianao ny asa Jesosy, vola 5000 ariary. Misaotra Anao aho Jesosy fa na dia zava-tsarotra aza no sedraiko omaly dia mbola natsanganao aho tamin'ny fisolokian'olona ny entanay teny amin'ny fasan'ny karana ka tsy mbola hita hatramin'izao. Mangataka vavaka aho Dada fa reraka. Valeur 4 millions d'ariary. Dia mankasitraka Dada, voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, manolotra vola 5000 ariary ho an'ny fifohazana. Ampahafolony 60 000 ariary. Misaotra Jesosy fa azo ny tany izay nangatahanay taminao. Mbola mangataka izay Jesosy mba homenao vola hanaovana trano deuxième étage ary iny ary Jesosy ny ampahafolon'ny karama volana mey atolotra ho anao. Raiso Jesosy, tianay be ianao, vola 60 000 ariary. Tsy misy soratra 8000 ariary. Ampahafolon-karena 480 500 francs na 96 100 ariary. Mifona aminao aho Tompo, nandroba anao, tsy nanao ampahafolon-karena. Ity ny ampahafolon'izay nomenao tamin'ny volana mey 20 000 ariary atolotra ny mpitandrina Dada RZZ. Misaotra Jesosy mba mamindra fo amin'ny mpanomponao. Ampahafolon-karena 20 000 ariary. Misaotra an'i Jehovah lalandava aho, vola 5000 ariary ampahafolon-karena. Misaotra anao aho Jesosy tamin'ny nanomezanao anay ny reninay na dia efa tsy eo intsony aza izy. Misaotra ihany koa fa tonga soamatsara ilay fiara izay valim-bavaka efa nampanantenainao anay. Indro vola kely 15 000 ariary ka ny 5000 ariary ho an'i Dada RZZ, ny 5000 ariary ho an'ny mahantra. Ampahafolon-karena. Misaotra Jesosy tamin'ny fitahiana avy aminao. Vola 200 000 ariary ho an'i Dada RZZ. Fahafolon-karena 100 000 francs na 20 000 ariary ho an'ny mpitandrina any ambanivohitra. Anniversaire-n'ny fanambadiana 4 jona, Ramanantselona Tantely, Razafindramialy Isabelle Lucie, vola 20 000 ariary. Amin'ny anaran'i Jesosy, Jesosy malala, misaotra anao aho, ity indray ny ampahafolon'ny karamako volana jiona atolotro anao hanaovana ny tranonao. Amen. Vola 30 000 ariary. Raiso Tompo fa vokatry ny foko. Amen. Misaotra mandrakariva aho Jesosy malala noho ny soa rehetra nataonao taminay. Ity Jesosy ny ampahafolon'ny pension anay volana mai, 20 000 ariary, mangataka vavaka dada mba ho afaka amin'ny toaka ny vadiko. Ka ny 5000 ariary amin'io ho an'i Dada ary ny 5000 ariary ho an'i Pasteur any ambanivohitra. Ity indray Jesosy malala ny ampahafolon'ny karama tamin'iny volana volana iny, raiso mba hampitony ny fahatezeranao aminay. Ary mangataka aminao aho mba hahitan'ny vadiko asa sy ny hijerevanao manokana ny fidiram-bolanay. Mankasitraka Jesosy malala vola 27 500 ariary. Tsy misy soratra 2000 ariary. Faly miarahaba anao zay Jesosy Kristy sy manoroka ny tongotrao masina, Fanahinao masina mahery anie mitondra fanambinana, fahasalamana, fahombiazana eo amin'ny fiainanay amin'ny lafiny rehetra. Raiso am-pifaliana ny vola 250 000 francs na 50 000 ariary avy aminay mianakavy. Raiso fa vokatry ny fonay. Amen. Mangataka vavaka amin'ny ray aman-dreniny mpitandrina. Io de 50 000 ariary io, ny 100 000 francs amin'io an'ny pasteur Dada Randrianatoandro, ny 100 000 francs ho an'ny Tony Herman ary ny 50 000 francs ho an'ny fikojakojana ny tranon'i Jehovah. Mangataka hira 480. Ampahafolon-karena 65 000 francs na 13 000 ariary. Nofy efa lasa any amin'ny dada 2000 ariary. Misaotra Jesosy fa mbola nomenao tombon'andro ka afaka miray latabatra aminao. Ifonako aminao ny fahadalako sy ny tsy fahatanterahako. Apetrako aminao ny fiainako, ny asako ary indrindra indrindra ny fikarakarana ny dosieko. Ianao no ialoha lalana amin'ny fiainako Jesosy a. Indro ny ampahafolon'ny karamako omeko anao. Raiso Jesosy fa vokatry ny foko, vola 140 000 ariary. Ampahafolon-karena, indro Jesosy ny ampahafolony tamin'ny karamako atolotra anao. Misaotra tamin'ny nanomezanao asa ho ahy. Apetrako am-pelatananao ny asako. Indrindra Jesosy ny fiainam-pitiavako fa tena mahatsiaro ory aho. Tiako foana ianao Jesosy. Indro vola 57 000 ariary ka ny 20 000 ariary ho an'ny dada, ny 20 000 ariary ho an'ny sampana SL4, ny 17 000 ariary ho an'ny promotion azo nambolen'i Jehovah. Raki-pisaorana, nofy efa lasa any amin'ny dada, vola 5000 ariary. Voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany, indro vola 15 000 ariary ampahafolony atolotra ho anao Ray ô, mangataka vavaka ho an'ny fianakaviako sy ny ankohonako. Misaotra Jesosy fa nahatratra ny faha-44 taonako tamin'ny 10 mey teo, mangataka aho mba omeo 44 taona manaraka, feno fahasalamana sy fahombiazana, dia omeo ny Fanahy Masina feno fahendrena aho handehanako eo anatrehanao, hanompoako anao sy hitondrako ny ankohonako araka ny sitrakao. Amindrao fo aho Tompo ô. Amen. Vola 5000 ariary solom-boninkazo eo amin'ny alitara. Jesosy manolotra ny ampahafolon-karena aho, vola 200 000 francs na 40 000 ariary ho an'ny mpitandrina sahirana any ambanivohitra. Misaotra betsaka Jesosy fa rain'ny kamboty sy ny mpitondra tena tokoa ianao ary mbola ankininay eo am-pelatananao ny hoavinay rehetra. Voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany. Amen. Jesosy malala, misaotra betsaka anao zahay noho ny fitahiana sy ny fanambinanao anay isan'andro. Mankasitraka Jesosy ny amin'ny fitohizan'ilay projet nomenao. Mangataka aminao zay mba hitohy ary haharitra ny fiaraha-miasa amin'io client io. Manolotra ny ampahafolon-karenanay ho anao zahay, vola 67 200 ariary ary mangataka ny hira FFPM 441. Tiako ianao Jesosy, fahafolon-karena, vola 250 000 francs, 25 000 francs. Misaotra Jesosy. Amen. Fa ny fahasoavanao no nahatoy izao ahy. Misaotra noho ny tombon'andro nomenao ka indro ny ampahafolon'izay nomenao mba ho an'ny mahantra ny fiangonana, vola 37 000 ariary. Misaotra Jesosy. Amen. Vola 60 000 ariary ho an'ny radio Fiotazantsoa. Misaotra anao aho Jesosy fa mbola ny tantaninao sy ny vimbinao ka nahatratra izao anio izao indray. Jesosy eo, mangataka aminao izaho sy ny hanomezanao saina matsilo sy fahaizana ho ahy amin'ny fanadinana izay ho atrehako rahampitso hatramin'ny 16 jona, vola 300 000 francs na 60 000 ariary ho an'ny dada RJJ. Nofy 1000 ariary. Misaotra ny amin'ny fitiavanao sy ny famindram-ponao isan'andro ho anay sy ny ankohonako. Apetrako am-pelatananao ny hébergement sy ny visa fa raha miasa ianao. Tsy misy mahasakana. Vola 30 000 ariary ho an'ny fanokanana. Ampahafolony tamin'ity herinandro ity, vola 2000 ariary. Voninahitra ho anao irery ihany Jesosy, misaotra anao aho fa tsy lany ny fitiavanao ahy Jesosy ô. Ireo ny ankohonako, misaotra anao aho Jesosy fa mbola notahianao ka nahatratra ny faha-74 taonako. Koa dia manolotra raki-pisaorana vola 32 325 000 francs na 65 000 ariary, ka ny 50 000 francs ho an'ny 25 000 francs ampahafolony nomenao. Rakitra alarobia 25 000 francs, dia ny 22 500 francs ampahafolon-karena. Misaotra Jesosy ô, mangataka vavaka ho an'ny fahasalamana. Tsy misy soratra 5000 ariary. Misaotra Jesosy fa voaray iray latabatra amin'ny zanakao. Tratrin'izao fetin'ny izao. Nomena fitahiana koa izahay. Patrao ny zanaka fa malemy mora lavo ka mangataka aminao mba todiho, mba todiho ka henoy ny vavaka mba todiho, mba todiho ka henoy ny vavaka. Avy amin'ny fianakavian'ny tompokolahy Rabehendry Edouard, vola 150 000 francs. Raha manginyhiny mafy ny tsorakazona ka Dia ho an'Andriamanitra rery ihany. Amen. Eto misaotra antsika rehetrarehetrarehetra. Bonne fête maman chérie zao. Zava-dehibe izany. Aza ataonareo reny ho kely izany e. Ary aza ataonareo ankizy ho kely izany e. Raha hampifaly an'i Neny ianao androany an, arao ny teniny, arao ny anatra. Izany no mahafaly azy, araka ny teny izay nolazaiko taminareo teo. Tsangana ary izao tsika rehetrarehetra, dia ny lehilahy rehetrarehetra manao hoe bonne fête mamosy tsy tony mihitsy sofiny. Zay anaovana azy. Tsangantsika rehetra. Lehilahy rehetra mantsy e. Lehilahy rehetra, tsangana daholo lehilahy rehetra. Manao bonne fête maman chérie a. Ataovy intelo eto amin'ny misy tony mafy ny sofina dia zay. Ray, roa, telo. Bonne fête maman chérie. Teka mafy tsika lehilahy rehetra. Miarahaba anareo amin'ny anaran'i Jesosy. Mafy ny asan'ny reny. Reny anie raha miasa tahaka antsika lehilahy rehetrarehetra mbola miasa ohatran'ny any amin'ny birao e. Fa avy any izy a, mijery sakafo, mijery ny lamba maloto, mbola manasa ny ankizy, mampandro ny ankizy, ambonin'izay ataon'ny lehilahy fa tonga dia mitsitra any am-pandriana, fa ny vehivavy mbola eo. Amin'ny 11 alina, amin'ny 12 alina. Tena mivavaka ho anareo izay. Raha hendry hono ny zanaka, iza no faly? Dada sy Neny hoy Soratra Masina? Ny reny no faly. Ny ray. Ny ray no faly. Fa raha adala ny zanaka, ny reny no tomany. Vavakitsika. Jesosy, fantatray tena fantatray ny asan'ny reny. Mbola reny daholo ny teraka na ny mpanjaka na ny filoham-pirenena. Ny olona ambony rehetra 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 rehetra. Ny mpaminany rehetra, mpanomponao marobe, tafiditra any an-danitra ireny an, vavaka nataon'ny reny daholo izany. Izay isaoranay Anao Andriamanitra fa nahavita be. Ny reny ihany koa anefa no miteraka ny jiolahy fara tampony, mpamono olona, mpangalatra, mpanao sinto-mahery, ny adala be eraka ny tanàna, menatr'olona, izay reny niteraka an'izany. Amin'ny tomany andro aman'alina izany. Aleo ny maty toy izay nanana ny ratsy. Angatahako aminao Jesosy, omeo fahendrena. Izay ihany. Ankamamio ny teniny. Mba hitaiza olom-banona ary ny vavaka ataony mba henoy manokana Jesosy e! Mba henoy manokana fa raha mitomany ireny an, dia ireny no tena mitomany sy midradradradra fa ny ray tsy mahalala an'izany. Be ny didiny. Mangataka fahasalamana aminao aho mba ho azy. Ny anaranao Jesosy ny angatahako izany. Amen. Petraka isika. Fiangonana dia mahatsiaro reny ankehitriny. Ary ny reny eto amin'ny tanin'Anandrano aloha Dia ny tonia fara ka dia mba hiteny ary arahaba azy ny fiangonana. Eny tompoko. Dia misaotra an'Andriamanitra lehibe tokoa tsika noho ny fitiavany sy noho ny famindram-pony mbola nahatonga antsika tafahoana soamatsara eto amin'ity toerana ity. Dia faly miarahaba manokana ihany koa ny reny rehetra izay tonga manatrika an'izao fotoana izao, na ny tsy manatrika an'izao fotoana izao koa fa ny any an-toerana maro samihafa izay misy azy dia faly miarahaba ny ho anareo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, Ilay Lohan'ny Fiangonana, dia Andriamanitra manan-karem-pahasoavana, mbola mbomba sy hampahery anareo mandrakariva mandritra ny androm-piainanareo rehetra. Ho solontenan'ny reny rehetra izay manatrika eto amin'ity toerana ity dia hiarahaba manokana izany ataontsika solontenanareo ny Tonia Fara izay manoloana antsika eto dia hiarahaba manokana azy tsika miaraka ny BFR sy ny fiangonana eto Antaninanandrano. Amin'izao fahatratrarana ny fetin'ny reny izao dia mangataka ny vehivavy rehetra angamba hitsangana e. Eny tompoko. Amin'izao fahatratrarana ny fetin'ny reny izao dia mahatsiaro anao manokana izahay. Manana adidy, manana andraikitra lehibe ianao ao anatin'ny ankohonana sy ao anatin'ny tokantrano. Nefa manana adidy sy manana andraikitra lehibe koa ao anatin'izao fiangonana FPVM Taninanandrano izao. Dia fifaliana ho anay rehetra izay manatrika eto amin'ity toerana ity mba miarahaba anao manokana dia mba manolotra ny mamy kely. Avy amin'ny fiangonana izany dia kely dia kely iny fa ny firariana dia Andriamanitra manan-karem-pahasoavana mbola nahafiry anao manoloana ny asa sy ny adidy izay napetraky ny Tompo taminao dia mahereza tonia homba anao mandrakariva Andriamanitra. Vavaka angamba no tena zava-dehibe fa dia hivavaka anao izahay. Vavaka isika. Jesosy ô, misaotra Anao noho ny fitiavanao sy ny famindram-ponao. Omenao hery sy omenao tanjaka, omenao fahasalamana izahay. Ary indrindra ihany koa mbola notafianao hery. Jereo Jesosy, ny reny rehetra izay manatrika eto amin'ity toerana ity. Manana adidy goavana ao anatin'ny ankohonana sy ao anatin'ny tokantrano. Manana adidy goavana any anatin'ny toeram-piasana ary indrindra ihany koa ao anatin'izao Fiangonana fpvm izao sy ny firenena Malagasy. Ny angatahanay aminao mba tafio hery sy omeo finoana ny mpanomponao tsirairay avy ireo dia mba ho tanterahanao aminy tokoa ny teninao Jesosy manao hoe mitsangàna, mihazavà fa tonga ny fahazavanao. Dia misaotra Jesosy ho deraina anaranao. Amen. Mipetraka isika rehetra. Misaotra tompoko. Any ny ankizy amin'izay izao. Tiafa mafy ny ankizy rehetra e! Nareo any ambony rehetra rehetra any. Mihazakazaka sady nareo. Dia mihazakazaka ny ankizy rehetra e. Mihazakazaka. Dia Zay. Ny ankizy rehetra, ny ankizy rehetra manao hoe bonne fête maman chérie. Zay an, ray roa telo ny ankizy daholo miteny an'izany. Bonne. Bon bisou. Tehaka daholo ny ankizy rehetra. Lasa ary. Manao tsianjery daholo ny ankizy rehetra ary. Ataovy mafy tsara. Un pétale, j'ai cueilli la fleur des champs, j'ai les feuilles dans le vent, un pétale pour mon papa qui me soulève dans ses bras, un pétale pour ma maman qui m'endort en me berçant, c'est la fleur de mon amour, je veux la garder toujours. Maman chérie, tu es ma fille, je t'aime tant, bonne fête maman. Merci d'être là tout simplement auprès de nous à chaque instant. Au chemin pour mon petit matin, nous demandons toujours d'aller, d'aller l'amour. Merci maman. Je t'aime maman. C'est la fête, maman, aujourd'hui c'est la fête. Il faut que cette journée soit parfaite. Depuis des jours et des jours, je réfléchis pour qu'en ce jour tout soit réussi. Maman, aujourd'hui c'est un jour. Amen. Bonne fête maman, c'est le jour de maman, bonne fête. Ry Neny malala tsy foiko indrindra, nampiana ny teny, nampiana namindra. Izy ilay nisotro ny rano tsy tiana, ilay Neny tsy foiko na oviana na oviana. Bonne fête maman, merci maman pour les baisers que tu me donnes tous les jours et un grand amour. Merci maman pour les caresses et pour la tendresse, pour les mots doux et surtout pour les conseils. Le plus j'ai merci maman, que Dieu te donne 1000 printemps. Merci Jésus, petit Jésus, tu m'as donné une maman si bonne. Je l'ai déjà bien chagriné, toujours elle pardonne. Petit Jésus, oh j'aimerais maman mieux que personne. Toujours je lui obéirai dans tout ce qu'elle ordonne. Et chaque jour je reviendrai, petit Jésus te répéter, grand merci de m'avoir donné une maman si bonne. Bonne fête maman, les petits enfants en ce jour charmant ont pour leur maman un beau compliment. Le mien n'est pas grand, deux mots seulement, je t'aime maman bien bien tendrement. Surprise, bonne fête maman, c'est que du bonheur, bonne fête maman, je te dessine un cœur pour toi. La la la, la la la, la la la. Allez, on lève les bras, on plie les bras, on colle les mains, ça fait un cœur, comme les deux pouces, les deux anglaises, en équilibre. Tu sais maman, je t'aime, je t'aime tout mon cœur. Avec toi, je n'ai plus peur. Tu mérites les histoires avant d'aller dormir. Je suis la princesse de ta fille. Je t'embrasse, je t'embrasse, je t'envoie des papillons, des bisous et des bonbons. C'est pour toi cette chanson. Ouais! Petit, petite maman chérie que j'aime ma, ma folie, un cadeau rien que pour toi, fait avec mes petits doigts. Plein de bisous à ma maman d'amour, à ma maman que j'aimerai toujours. Chère maman que j'aime tant, je t'apporte mon cadeau. Je t'aime maman. Petit maman chérie, que je t'aime à la folie. Un cadeau rien que pour toi, fait avec mes petits doigts. Plein de bisous à maman d'amour, à ma maman que j'aimerai toujours. Maman chérie, ma grande, maman chérie, ma grande amie, je suis ravie et ça aussi. Bonne fête, maman, et vie longtemps pour nous aimer, nous aider. Bonne fête, maman chérie, que Dieu te bénisse. J'ai deux choses, maman et la roche. La roche pour un jour, maman pour toujours. Bonne fête, maman chérie. C'est toi ma maman, c'est toi ma maman adorée, c'est toi qui me fais rêver, c'est toi qui fais mon bonheur, je t'aime de tout mon cœur. Bonne fête maman, en ce jour, moi je dis le merle rose, offrir plein de roses, mon nid à maman. Moi, dit l'alouette, en ce jour de fête, j'écrirai, je coûterai de temps, de près de printemps. Moi, dit la mésange, qui sait tout autour, j'en aurai sa frange d'un collier d'amour. Chante l'alouette, chante le printemps, la plus belle fête, ta fête maman. Une mère, des milliers d'étoiles dans le ciel, des milliers d'oiseaux sur les arbres, des milliers de fleurs au jardin, des milliers d'abeilles sur les fleurs, des milliers de coquillages sur les plages, des milliers de poissons dans les mers et seulement une mère. Bonne fête, maman chérie. Une fleur pour maman. Si j'étais jardinier, je ferais pousser une fleur et forme de cœur. Elle serait pour maman qui le garderait longtemps. Car maman que, saurait que la fleur, c'est tout l'amour de mon cœur. Ho an'i Neny, manam-pitiavana mamy, fitiavana ho anay, mitaiza, mikolo, miteny, misaotra indrindra ry Neny. Fetin'i Neny, sarobidy loatra ny fitiavanao ry Neny, tsy sasatra izahay, tsy sasatra ianao mitady izay hahasoa anay, koa misaotra anao, mankasitraka e, izy iray anie hamaly soa anao. Neny ô, faly izahay zanakao, miarahaba anao amin'izao fetinao izao. Izahay anie tsy mba manana omena, fa ny vavakay solon'ny valibabena. Fantatray fa miaritra ny mafy anao. Tsy mahita tory raha marary ny zanakao. Koa misaotra anao, mankasitraka e. Izy iray anie hamaly soa anao. Bonne fête maman, je t'achèterai des cadeaux quand c'est ton anniversaire. Bonne fête maman chérie. Bonne fête maman chérie. Bonne fête maman, maman trésor je t'adore, pour ta fête je te souhaite du bonheur de tout mon cœur. Fandaminana kely a, noho ny amin'ny fotoana dia mba atao haingankaingana dia raha mihira isika rankizy a dia mba ny andininy iray ihany ny atao. Izay ny hafatr'i Dada. Anniversaire maman chérie. Maman, maman, je veux te, maman, je veux te dire un secret. En cette belle journée, je t'aime d'amour un peu plus chaque jour. Maman, tu m'as donné la vie, m'as élevé, t'es battu pour moi, mais tu m'as surtout aimé inconditionnellement. Il n'y a pas assez de mots pour décrire combien tu es importante pour moi. Je t'aime, maman. Maman, je t'aime. Merci. Zay. Au revoir. Au revoir. Surtout hoe. Zay e, manaraka indray. Hatramin'ny sivy sy fefany hozy Dada no anaovantsika ny tsenjery. Raha tonga ny fetin'ny reny, za manolotra koa, manolotra sady miteny bon takolaka roa. Qui m'embrasse le matin. Me fait plein de câlins, qui m'habille et me coiffe, me donne à boire si j'ai soif, qui prépare des gâteaux, soigne mes petits bobos, qui raconte des histoires pour m'endormir le soir. C'est ma maman, maman chérie, et c'est elle la plus jolie. La nuit, lorsque je sommeille, qui vient se pencher sur moi, qui sourit quand je me veille, petite mère, c'est toi. Quand viendra la vieillesse, à mon tour veillant sur toi, quand, quand. Zay. Mère chérie, mère, mère, mère chérie, aujourd'hui jusqu'à l'infini, j'écris fort pour que la terre entière puisse te respecter, ma bonne mère. Pas à pas, tu m'as appris comment se comporter dans la vie. À jamais, je ne t'oublie. Bonne fête, maman chérie. Maman chérie, c'est ta fête aujourd'hui. Je t'offre de tout mon cœur un petit bouquet de fleurs. L'enfant sage, l'enfant sage est un cadeau plus grand, plus cher que le gâteau. Alors écoute maman chérie, je suis un enfant sage et poli. L'enfant sage est une fleur qui ne se fane pas dans un cœur. Alors écoute maman chérie, je suis un enfant sage et poli. Bonne fête maman chérie. Fetinao anio ry Neny, za hisioka hatramin'ny vava mba hanolotra ny teny voninkazo sy arahaba, arahaba ianao ry Neny. Ianao ry Neny ilay tiako indrindra E mamiko loatra ianao Neny ô ianao no nitaiza sy nalehibe Ho tahin'ny Tompo ianao. Nandro fetina andavanandro, tiako foana Neny isan'andro isan'andro, bonne fête maman. À mes parents, ma petite maman, je suis si heureux que Dieu t'ait placé près de moi, ainsi que papa, car tous les deux, vous me serrez fort dans vos bras. Je suis vraiment reconnaissante de tant que je reçois des cieux, mais l'amour de mes parents me paraît le plus merveilleux. Ma maman, merci de Tout-Puissant de m'avoir donné ma chère maman qui se bien occupée de moi. Jésus notre Sauveur, aide ma douce maman, donne-lui une bonne santé, aussi la prospérité. Puis je te promets d'être chasse et souriant et que la paix. Maman, je voulais te dire que je t'aime et même si je ne le, le dis pas souvent, sache, je le pense tout le temps. Bonne fête, maman. Bonne fête, maman. Je t'aime, maman. Bonne fête, maman. Je t'aime, maman. Aleo atao mafimafy le tehaka-tsika manjary tsy mazoto le zaza na dia kely ary. Maman, maman, bonne fête, maman, maman, bonne fête, maman. Bonne fête, maman. Je t'aime. Tehafo mafy be izy e. Bisous. Fetinao anio ry Neny, indreto izay zazakely mba hanolotra arahaba Sûreté ny hofanaja. Koa misaotra re ry Neny tamin'izay vitanao ilay nanoro sy niteny nahatonga ohatr'izao. Tsy manam-bola sy harena afaka hamaliana izany fa ny azoko omena dia ny teny fisaorana ihany. Maman, c'est Bonne fête maman, on dit un fait anniversaire de maman. Maman, on dit un verre de gâteau, on fait de fleurs. Oh moi, je fais de un, un dessert de pain, dessert de moi, c'est père de maman. Fetinao anio ry Neny, ka indreto izahay zazakely mba hanolotra ny arahaba sy ireo teny mba fanaja. Koa misaotra re ry Neny, ilay nikolokolo sy teny, ilay nikolokolo sy ny teny ka nahatonga ahy ohatr'izao. Tsy manam-bola sy harena ho entina hamaliana izany fa ny azoko omena dia teny fisaorana ihany. Maman, je voudrais tout à fait t'apporter un des beaux cadeaux. Non pas un cadeau qu'on achète et mon amour, c'est bien plus que la fête, maman. Je t'aime maman mon chéri, je t'adore de tout mon cœur. Je t'aime maman mon chéri, tu es ma joie, mon bonheur et ma vie entière. Bonne fête maman. C'est ma maman à moi, je me remets que ça. Je donne tout ce que j'ai pour que tu vives heureux. Tiako ianao mama, ianao natozao ahy, tsisy afa-tsy ianao rery e, fa mamy anie ny e, ye ye ye. Maman, c'est je te Maman, je pense à toi car tu fais tout pour moi. C'est toi qui me soutiens quand j'ai un vrai chagrin. Tu m'aides à bien grandir et à m'épanouir. Je t'écris ce poème pour te dire je t'aime. Bonne fête maman. Ry ry Zay. Ry Neny ô, ry Neny tiako, lazaiko anao fa tsy afeniko ny tenako dia mbola kely. Tsy manam-bola velively, dia ny azoko omena, dia ny foko volamena. Bonne fête maman chérie. Pour toi maman, toi ma jolie maman, toi que j'aime tant, je te fais mille bisous partout dans ton cou. Toi ma jolie maman, je t'aime de tout mon cœur. Bonne fête maman. Bonne fête maman, bonne fête maman et vis toujours longtemps pour nous aimer et nous aider car c'est ta fête et dans ma tête des mots charmants. Je t'aime maman, je t'aime tant. De toutes les mamans, tu es la plus belle, la plus gentille et la plus drôle aussi. Je t'aime tant quand tu ris, toi qui me prends dans tes ailes. Tu me fais voir le monde tout en couleur, comme des ballons qui se rendent dans le ciel. Bonne fête à maman. Bonne fête maman chérie, je veux pour ta fête, ma chère maman, t'enduire des caresses et des compliments. Maman, je voudrais pour ta fête t'apporter un des beaux cadeaux. Non pas un cadeau qu'on achète. Mais mon amour, c'est bien plus beau. Ma maman, ma maman est la plus belle. Ma maman, je l'aime toujours. Ma maman, je veux toujours qu'elle reste avec moi. Bonne fête, maman. Bonne fête, maman chérie. Bonne fête maman, je t'offre de fleurs car tu es dans mon cœur. Bonne fête maman. Bonne fête maman chérie, tu es gentille, je t'aime de tout mon cœur. Je te souhaite tant de bonheur. Le Seigneur est avec nous. Gros bisous. Bonne fête maman chérie, moi. Moi. Je t'aime maman, tu es toujours là pour moi. Je n'aurai jamais froid. Tu es maman, maman, je t'aime maman. Mon grand amour c'est toi, ma vie n'est rien sans toi, sans toi maman. Je t'aime tant oh maman que j'aimerais avoir des ailes pour comme les hirondelles voler à tire-d'aile et t'apporter 1000 baisers pour toi qui m'as aimé, un enfant qui t'aime. Bonne fête maman chérie, moi. Maman, j'aimerais tant apporter un cadeau pour ta fête. Non, pas un cadeau qu'on achète, mais mon amour. Maman chérie, maman chérie, tu es si gentille, une gentille pâquerette qui s'égaye au feu du matin. Cela, hein? Une collerette qui ouvre ses plis de satin, cela veut dire que tu nous apportes de la joie et la vie sans toi, ça n'ira pas. Et tu prends soin de nous et tu arrives jusqu'au bout. Je te remercie pour tout cela. Je t'embrasse, ma petite maman à moi. Ry Neny tiako, fifaliako, izay nampianatra ahy hamindra, hirindra, indrindra, tsaroako ianao. Neny ô, ry Neny tiako, fifaliako, izay nampianatra ahy hamindra, hirindra, indrindra, tsaroako ianao. Ka tsy miala ao am-poko ao. Bonne fête maman, je que du bonheur. Bonne fête maman, je te dessine un cœur. Bonne fête maman, je dis merci. Bonne fête maman, je te dessine un cœur pour toi. La la, la la, la la. Allez, on lève les bras, on plie le bras, on colle les mains, ça fait un cœur. Colle deux pouces et des index. Allez plier, ça fait un cœur. Je t'aime maman, je t'aime de tout mon cœur. Avec toi, je n'ai plus peur. Tu me les des histoires avant d'aller dormir. Nous, je suis la prince que ta vie, toute ta vie. Je t'embrasse, je t'embrasse, je t'embrasse des papillons, des bisous sucrés, bonbons. C'est pour toi, je te chanson. Merci. Maman, je t'aime trop parce que tu m'as fait, tu m'as pris dans tes bras quand j'étais petite, alors je t'aime trop. C'est ta fête aujourd'hui, alors je veux que tu m'aimes autant comme je le veux. Bonne fête, maman. L'enfant sage est une fleur qui ne se fane pas dans le cœur. Alors écoute, maman chérie, je suis l'enfant sage et poli. L'enfant sage est une fleur qui ne se fane pas dans le cœur. Alors écoute, maman chérie, je suis l'enfant sage et poli. Je t'aime, maman. Bonne fête, maman, bonne fête, maman, bonne fête, maman chérie. Bonne fête, maman. Aujourd'hui, je suis ravie, tu es ma vie. Bonne fête, maman chérie. Ma maman, tu es ma fille, ma seule amie. Aujourd'hui, c'est la fête, c'est dans ma tête, tes mots et avec joie, le cœur plein de bonheur pour toi. Bonne fête, maman. J'aime deux choses, toi et la rose. Bonne fête, maman chérie, je t'aime à la folie. Chère maman, je tiens à te remercier pour tout ce que tu as fait pour moi et je t'aime, je t'aimerai toujours. Tu m'as donné, tu m'as donné la vie. Merci pour tout, maman, je t'aime toujours. Bonne fête, ma maman chérie. Mouah. Bonne fête, maman chérie, et reçois toutes ces fleurs de ta part de ton petit-fils qui t'aime de tout son cœur. Pour maman, merci, maman, parce que tu nous as élevés. Maintenant, c'est ta fête et je te remercie jamais ainsi car en ce moment, c'est bien heureux avec que de bienvenue. Je t'aime, maman. Maman. Zay. Mafimafy be izy. Je t'aime, maman. Merci, maman, pour les nuits de nos maladies, pour les bons gâteaux que tu fais, pour les soirs auprès de la lampe. Quand tu recouds nos tabliers, merci, maman, pour la soupe et le lait bien chaud, pour le feu qui salit tes mains, pour la lessive qui les cherche. Merci, maman, pour les travaux de chaque jour que tu fais avec tant d'amour. Merci, maman. Maman unique et chérie, tu m'as donné la vie. J'ai préparé ces cadeaux. Je t'offre aujourd'hui pour que tu m'en amour, tu diras toujours. Bonne fête, maman, je t'aime. Maman, je voudrais pour ta fête t'apporter un très beau cadeau. Non pas un cadeau qu'on achète, mais mon amour, c'est bien plus beau. En fait, maman chérie, c'est ta fête aujourd'hui. J'offre de tout mon cœur un bouquet de fleurs. Et tout bas que je répète, maman, bonne fête. Maman que j'aime tant, c'est aujourd'hui ta fête. Voici ton enfant heureux qui te souhaite. Oh, ma jolie maman, reçois ce petit cadeau qui va te faire rire. Je sais que ce n'est pas beau, ce n'est qu'un souvenir. L'enfant sage est un cadeau plus grand, plus cher quand le gâteau. Alors écoute, maman chérie, je suis l'enfant sage et poli, l'enfant sage une fleur qu'on ne se fane pas dans le cœur. Alors écoute, maman chérie, je suis l'enfant sage et poli. Fetinao anio, neny, ka hisokatra ny vava mba hanolotra ny teny voninkazo tsara. Maman, maman, ma vie, c'est toi, ah, c'est toi, c'est toi, maman. Ho antsika any ambony a, ankizy efatra sisa no manao tsianjery. Ouvrez-moi la porte pour que jouer tes pauvres chères maman. Ce sont des fleurs que j'apporte, sont des coups de toc, toc, toc. Bonne fête, maman chérie, de tout mon cœur. J'ai un petit cadeau, un sandale et un bouquet de fleurs. Bonne fête, maman chérie, de tout mon cœur. Fetinao anio Neny maminay tokoa Bada kolaka ro. Maman, je t'aime, tu es ma fille grande amie. Zay an, tehaka mafy be tsika ho an'ny any ambony a, raha mbola misy ny ankizy tsy nahavita an, dia ireny bonbon nomanin'ny fiangonana ireny an, zaraina bonbon daholo ny ankizy. Mitsangana daholo ny reny retraretra hisaotra any ankizy sy ny lehilahy manao merci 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 fa tsy hoe merci merci merci, izany hoe ny vehivavy reny rehetra mitsangana daholo an, hisaotra an'ireny zanatsika ireny. Zay a, isa, roa, telo. Merci, merci, merci. Nisy teny gasy teo dia mba atao hoe misaotra, misaotra, misaotra. Isa, roa, telo. Misaotra, misaotra, misaotra. Bisous be, tehaka mafy be ho an'i Jesosy. Zao an, lehilahy rehetra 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 hatrany Frantsa, mihaino daholo, tsangana. Zao, na eto vadinao na tsy eto, na mamanao eto na tsy eto. Dia mitenena hoe maman, maman, maman. Mwah! Zany ny fitenin'ny sobakaka. Ny sobakaka daholo no mampianatra antsika zany hoe mwah. Ray atao intelo, ray roa telo. Maman. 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 Mwah! Teraka zay zay. Zay zay. Misaotra tompoko. Nataony teo ary hoe maman. Je t'aime. Point. Alefaso indray. Ray roa telo. Maman, je t'aime. Mwah. Ok zay. Misaotra Jesosy a, misaotra misaotra. Tsangana amin'izay tsika rehetra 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 hanolotra ny rakitra izao a. Vita ny rakitra dia tonga dia efa andraisana fanasan'ny Tompo. Izay no vitanay Jesosy. Vitany ireny. Hanao ny asanao. Hitaiza ny zanany. Taiza ny vadiny. Taiza ny ankohonany. Ankasitrao izany Jesosy. Reno daholo voady rehetra rehetra teo a voarainao. Apetrako am-pelatananao satria Ianao no Andriamanitra mahay mpamaly vavaka. Tanterao ny teninao hoe n'inon'inona angatahanao amin'ny anarako hataoko izany. Misaotra Jesosy, misaotra. Izay rehetra rehetra kosa mba hivavaka iray minitra dia iray minitra. Tanterao ny teninao inona no mbola tianao ataoko aminao. Inoy ny vavakay Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra. Voarainao izany vavaka izany a. Ianao no mpisolovava anay Jesosy. Raha tsy mahay mivavaka izay tsy mahay miteny. Tanterao ny teninao hivavaka ho anao aho. Mba tsy ho levona ny finoanao. Dia mangataka izay tahaka ny mpangataka rehetra hoe, Jesosy ô, henoy ny vavaka. Misaotra Jesosy. Rainay izay any an-danitra, ho masina ny anaranao. Ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny hanina sahaza ho anay, ary mamela ny helokay. Tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra ny amin'ny fakam-panahy, manafana amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny tsodrano, aza matahotra. Aza matahotra, ary aza miherikerika foana. Izaho anie Andriamanitrao e. Mitsinjo anao ny masoko, mijery ny alehanao aho, ary mitsilo izay alehanao rehetrarehetra. Fantatro ny alehanao, ary hitako ny ao anatin'ny fonao. Efa tonga aho hamaly anao izao. Misaotra Tompo, Anao ny dera, Anao ny haja, Anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka tokony izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Mipetraka isika mpandray sisa. Ny fiainana eto an-tany, fiainana mandalo ihany, ny maharitra mandrakizay dia handova ny lapan'ny Ray e, e maro ireo teny mandalo, misompatra ny fahavalo, fa ny vadiko mandrakizay e, handova ny lapan'ny Ray. Isika no manan-tsafidy, Andriamanitra tompon'ny didy, na inona inona atao, dia angataho ny Tompo hivavaho e, faingàna aza misalasala, miandry ny Tompo malala, maro be ireo efa. Ny lapan'ny Ray. Izy dia tsy mba mifidy fitiavana tsy ary voavidy fa na sambatra ianao na ory. Ny fonao no dia tolory e, ny mino rehetro vonjena, tsy vadika nefa nekena, Moa ianao ve te vonona handray e, handray e, handova ny lapan'ny Ray. Ny teny nomeny tsarovy fa ny olon-drehetra mitovy nataonao rehetra tety dia ho tsaraina rehefa ary eo raha miezaka hanao ny tsara matoky rehefa ho afara fa ho tratra ilay tanjon'ny Ray e, handova ny lapan'ny Ray. Fa ho tratra ilay tanjon'ny Ray e, handova ny lapan'ny Ray. Dia mbola misaotra an'Andriamanitra indray tsika ry havana. Noho ny an'ny fitiavany, noho ny an'ny famindram-pony, mbola mahatonga antsika hihaona indray ka iray latabatra aminy eto. Mampandini-tena ho antsika tsirairay avy ny hafatra izay napetraky ny Tompo tamin'ny alalan'ny ray aman-dreny. Manoloana ny fahadalanao, manoloana ny tsy famendrehanao, manoloana ny tsy fahatanterahanao, tena nahatsiaro ve ianao fa nahazo famelan-keloka tamin'ny Tompo? Mangataha ny indra fony. Aoka ny indra fon'Andriamanitra mba hirotsaka amintsika. Aoka ny indra fon'Andriamanitra mba homeny antsika androany, raha iray latabatra aminy androany eto amin'ity toerana ity. Fa hoy ny Tompo, Anaka, anaka, izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako, izay ihany no manana fiainana mandrakizay. Ary tsy vitan'izany, fa izaho izy hanangana azy amin'ny andro farany. Fa ny nofoko no tena fihinana, ary ny rako no tena fisotro. Fitiavan'Andriamanitra anao izany, ary mbola famindram-pony. Andeha hitsangana ary isika, hanao ny hira laharana 642. 642 ny andininy voalohany, Hitako izao sakaiza fa Jeso ny Mpanavotra, tsy mba lany ny fitia, Jeso ny Mpanavotra. Hitako izao sakaiza Jeso no Mpanavotra Tsy malahelo ny fitia Jeso no Mpanavotra. Vavaka isika. Jesosy ô, misaotra Anao izahay. Midera Anao izahay, mankalaza Anao izahay noho ny indrafonao Jesosy. Raha ny fahadalanay, raha ny tsy famendrehanay, raha ny tsy fahatanterahanay, be loatra ny zavatra vitanay tena Jehovah. Raha raiketana an-tsoratra aza, mety ho feno hatramin'ny 100 pejy. Jesosy, hiatrika an'izao fanasana masina izao izahay. Ny indra fonao Jesosy, ilay indra fonao mba hangatahanay hitondra famelana ho an'ny mpanompona tsirairay avy androany eto amin'ity toerana ity, raha hiatrika an'izao fanasana masina izao. Izany no angatahanay Anao. Mivelatra eo anoloanay àry Jesosy, izao fanasana masina izao, anasanao ny mpanomponao tsirairay avy, izay nahazo ny indra fo noho ny fitiavana, noho ny famindram-ponao. Miangavy Anao Jesosy, iny mofo, mofo tahaka ny mofo rehetra ihany, nalaina tany am-pivarotra, Fa saingy ny angatahanay kosa Jesosy androany mba ho tena nofonao izany, mba ho tena nofonao hivelomanay hanananay fiainana. Tahaka an'izany koa Jesosy ny kapoaka. Miangavy Anao Jesosy ho hamasininao izany mba ho tena ranao hikoriana ao anatinay Jesosy, ho tena ranao hivelomanay izany angatahanay Aminao Jesosy ka tsy hihinana na hisotro amin'ny fanamelohana izay androany fa hitondra fahavelomana ho an'ny finoana sy ny fitiavanay noho ny indra fonao. Mankasitraka noho izany fitiavanao izany. Reny Decom Olombelona ihany anie ry Jesosy e! Olombelona ihany no fidinao, nefa kosa hamasino izy. Satria efa nofidinao hitantana an'izao fanasana masina izao, hamasino hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia, ka tsy misy ho hitan'ny olona androany, afa-tsy ny voninahitrao, izany niangavianay aminao. Ny mpanomponao kosa Jesosy izay hisotro sy hihinana androany dia matoky aho fa samy hahazo ny indra fo avy aminao raha tena mangetaheta an'izany izy. Misaotra Jesosy. Atolotra anao ny dera sy ny haja ary ny voninahitra. Efa anao hatramin'ny taloha izany ka mbola anao mandrakizay mandrakizay. Fa ny fahasoavana sy ny famindram-ponao kosa arotsakao ho amin'ny mpanomponao tsirairay avy. Dia misaotra Jesosy hideraina ny anaranao. Amena. Mipetraka ny fiangonana. Fa Jesosy Tompo, tamin'ny alina izay namadihana Azy, dia nandray ny mofo. Ary rehefa nisaotra izy dia novakiany ka hoy izy hoe, Ity ny tenako izay vakiana ho anao, izao no toa fahatsiarovanao ahy. Dia tahaka an'izany koa ny kapoaka. Rehefa nihinana dia hoy izy, Ity kapoaka ity no tandindin'ilay rako izay nalatsako teo ambonin'ny hazo fijaliana, mba hanomezako ny indra fo sy ny fitiavana ho anao. Izao nataovy fahatsiarovana ahy. Anaka, hoy ny Tompo, na oviana na oviana ianao mihinana an'itony mofo itony, ary misotro amin'ny kapoaka, dia tsarovy, tsarovy, fa manambara ny fahafatesako izany mandra-pihaviko. Misaotra Jesosy, hoderaina ny anaranao. Amen. Eo am-pizarana ny mofo sy ny kapoaka no mbola anaovantsika ny hira laharana 480, 480, ataontsika izany eo am-pizarana ny mofo sy ny kapoaka. Mamy ny foko ry Jeso ô ny famonjena izay vitanao, ny hadisoako efa navelanao. Tena afaka aho mandrakizay. Jesosy. Famonjena zay vitanao ny hadisoako navelanao tena fanao mandrakizay Jeso malalo mpamonjy soa indro ny ahiko raiso anao heloka noko heloka noko. Ny andininy manaraka. Ny foko sy ny fonao Hiara-hiteny tena iray Aoka ny saiko sy ny sainao Hiray safidy mandrakizay. Jeso malalo hamonjy soa Indro ny aiko raiso anao Heloka noko Heloka noko Nanoloana ny vavahadin'ny lanitra hono ity lehilahy anankiray. Ary rehefa nanaloana ny vavahadin'ny lanitra izy, dia nijoro teo an'izany vavahady izany ny anjely. Anaka, hoy izy, mialohan'ny hidirana hamahahako an'ity varavarana ity, dia miangavy anao aho. Tanisao aloha izay zavatra mba vitanao teo ambonin'ny tany, fa raha mahafa-po amin'i Jesosy izany, dia vahana ny varavarana. Ary isaky ny zavatra iray nataonao, dia omeko isa ianao. Ka raha fenonao ny isa 20, Dia vahiko ny varavarana. Eny ara ho ilay tovolahy. Nitanisa amin'izay izy, sady niedinedina, nafana fo. Zaho, hoy izy, efa nitory ny filazantsara tamin'ny ankohonako sy ny mpiara-belona tamiko. Tsara izany, hoy ny anjely. Azonao ny isa iray. Zaho izy nanao asa soa tamin'ny mahantra, tamin'ny kamboty, tamin'ny mpitondra tena. Mety izany. Omena anao indray ny isa iray. Niezaka ihany izy no mbola nitadidy. Za koa anie mafana fo tao anatin'ny fiangonana, nanao ny adidy tsy tapaka isan'andro isan'andro, ary raha mbola misy asa fanompoana, tonga foana aho. Eny hoy izy, omena anao indray ny isa iray. Fahatelo. Efa tena nibebaka aho. Olona efa niova fo. Izay fahotako rehetra efa nentiko teo amin'i Jesosy. Mino aho fa efa namela ahy Izy. Eny hoy Izy, azonao indray ny isa iray. Efatra izay. Nieritreritra izy. Inona indray ny zavatra holazaiko? Mba azahoako ny isa 20 ivoahan'ny varavarana. Nandinika teo izy dia nieritreritra hoe tsy mahita ambara intsony aho. Tsy mety ho lazaina intsony aho. Ary dia izao niteny tamin'ny anjely. Tompo, ny indra fonao sisa mba iangaviako. Tsy manan-kambara intsony aho, tsy manan-ko lazaina intsony aho, fa ny indra fonao mba angatahako. Dia hoy ny anjely hoe, Fenonao ny isa 20 no voa ny varavarana. Ny indra fon'Andriamanitra koa androany no angataho mba hitondra famelana sy famelan-keloka ho azy ho anao androany. Ry zaza mpiodina mba miverena, antso ny Ray. Itsika hamaly am-po tsy terena, indreto izahay, 409, ataontsika izany ho fandinihantsika tena. Zaza-piodina mba miverena atsoy iray Isika manina ho tsy terena irery izay Miaiky fa ratsy maratra ny rafi sitrano izay Sitrano izay Fa simba ny toetranay Sitrano izay Fa simba ny toetranay. Indrisy nanota ka mety ho faty. Indrisy nanota ka mety ho faty izay Milaza anay dia manompo ny fandikana Inay Inay ô jereo ka dia vonjeo aho Zanakao aho Zanakao Fiainana tsara efa tsara voatra nomanin'i Jesosy ho anao. Araka ny teniny hoe andeha ka namboatra fitoerana ho anareo ary amin'izay toerako no itoerako ny toeranareo. Tsara lova ry Jeso ny mpanota voavotrao fa fonenana soa no amboarinao ao. Ataontsika izany 515. Mananana fanatonana. Apetrao aminy ny fiainanao rehetra. Apetrao aminy ny antom-pisianao sy ny asanao. Anao aho Tompo. Reko ny feonao izay mitory ny fitiavanao ahy. Ny androm-piainako rehetra ho Anao mbandra-piala-pofonaiko. Anao aho Tompo. Anao aho Tompo ô, reko ny feonao izay mitory ny fitiavanao ahy. Efa nilatsanga ny finoanao ahy, manatona. Ry havana, ela am-pelatananao ankehitriny. Ilay tandindona ho fahatsiarovana izay nanoloran'i Jesosy ny ainy teo ambony hazo fijaliana mba hitondra famelan-keloka ho ahy sy ho anao. Fa hoy ny apostoly Petera hoe, fa fantatrareo fa tsy zavatra mety ho simba tahaka ny volafotsy na ny volamena no nanavotana anareo tamin'ny fitondran-tena adala, fitondran-tena adala izay azonareo tamin'ny nentin-drazana, fa ilay ràson'i Kristy dia ilay ràn'ny Zanak'ondry tsy misy kilema sady tsy misy petipetina hitondra famelana ho anao. Jereo ny hazo fijaliana. Banjino io hazo fijaliana io, fa teo an'io hazo fijaliana io nanoloran'i Jesosy ny ainy, nitenenany tamiko sy nitenenany taminao hoe, Vita! Vita ny famonjena. Vita ny fanavotana anao tao anatin'ny hadalana sy ny ahoanan'ny fahafatesana. Indra fon'Andriamanitra izany. Tadidio fa mandraka ankehitriny, mbola mandohalika sy mivavaka ho anao Jesosy. Raiko, Raiko, mamelà ny helony, mamelà ny helony fa tsy fantany izay ataony. Tsapanao ve izany fitiavan'i Jesosy anao izany? Mitsangantsika. Manatona aho ka miondrika. Hanoroka ny tongomasonao. Za zay olona tsy mendrika Jesosy, tsy mendrika. Mba omeo ny indra fonao androany. Hoy Jesosy aminao androany, Anaka, raiso ity ka hano, ity ny tenako izay homeko anao, izao nataovy fahatsiarovana ahy, dia misaora ao anatinao. Misaotra Jesosy. Famindrampo sy fitiavana lehibe no nomeno ny mpanomponao tsirairay avy androany. Makasitraka, makatelina fa tena tia anay ianao. Misaotra Tompo. Amen. Dia hoy koa Jesosy aminao, Sotroinareo rehetra ity, fa ity ilay rako izay fanekena nalatsaka ho an'ny maro, hitondra famelan-keloka ho anao, ho anao manokana. Dia misaora ao anatinao. Misaotra indrindra Jesosy. Fitiavana izany tsy takatry ny sainay maha olombelona. Fa raha nanota tamin'ny olona izay, indray mandeha na indroa, efa mahazo teny maharary hoe ny anareo kosa efa ho lava. Fa ianao kosa Jesosy tena tia anay isan'andro isan'andro ary mandohalika mivavaka ho anay. Jeso sakaizanay, Jeso anay. Sady tsy mahafoy Jeso anay. Ny olona mety mandao anay. Jeso no tsy mandao. Jeso anay. Dia misaotra Jesosy raha ny olona mety mandao fa ianao tsy mahafoy na mahasaraka anay. Nandrindra ny androm-piainanay. Misaotra Tompo. Amen. Mipetraka ny fiangonana. Eo am-panangonana ny kapoaka sy hanaovantsika ny fanomezana no mbola hanaovantsika ny hira laharana 471. 471, ataontsika izany eo am-panangonana ny kapoaka sy ny fanomezana. E sambatra Jeso raha miaraka aminao, fa ny lalanao dia lavi-pahoriana, ny alo mampahory ny raho mitatao eo anilanao dia mody fitahiana. Isan'andro. Inona no mamiko mihoatra noho ianao? Tsangantsika. Tsangana hivavaka tsika. Aorianan'ny vavaka dia ny hira. 127 Vimbino tsara izahay ry Jesoa Tomponay mba tsy ho diso lalana aty ambony rano be. Ny andininy voalohany io aorianan'ny vavaka sy ny tsodrano. Vavaka tsika. Misaotra Jesosy. Tena tsy takatry ny saina ny fitiavanao. Tsy takatry ny saina ho lanjaina ny fitiavanao. Tsy takatry ny saina ho refesina ny famindramponao, fa ny adalan'izao tontolo izao no nofidinao hampamenatra ny hendry androany. Mankasitraka Jesosy fa tena tia anay Ianao. Dia apetraka tanteraka ambany elatrao ary Jesosy ny fiainanay iray manontolo. Mba tsy ho voarombaky ny satana intsony. Ka tahaka ny fampomban-dreniko ny zanany ao ambany elany, no mbola hiarovanao ny vahoakanao, hiarovanao ny mpanomponao, mba tsy ho voarombaky ny satana intsony Jesosy, fa mba eo am-pelatananao mandrakizay. Jesosy malala ô, midodododo eto amin'izao toerana izao ny vahoakanao tsirairay avy. Mety misy manana olana, mety misy manana aretina. Ady ao anotin'ny tokantrano, ny asa aman-draharaha sy ny fivelomana. Hitanao amin'ny antsipirihany izany. Ka raha mba hivavaka izy Jesosy, hivavaka mangina. Miangavy anao aho. Aza diso anjara. Aza atao diso anjara ny famindram-ponao, fa tanterao aminy ny teninao Jesosy manao hoe anaka, tsy lalodalovana ny sofiko fa mandre, ary ny tanako tsy fohy fa mahavonjy. Jesosy malala ô. Henonao izany vavaka ny mpanomponao izany. Mety tsy natonina vavaka betsaka teo anatrehanao izy. Mety andalana ray ihany. Saingy mino aho fa efa manana ny zavatra ho atolotra azy ianao araka ny teninao hoe anaka. Manana lalana hiverina anao aho dia lalana hitondra fiadanana fa tsy loza. Misaotra Tompo. Rainay izay any an-danitra. Masina anie ny anaranao. Anie ny fanjakanao. Ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay ny ny alina sahaza ho anay, ary ampelao anay tahaka ny nataonay ny meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafana amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny tsodrano. Ny fahasoavan'Andriamanitra manana amby ampy anie hirotsaka aminao sy ny ankohonanao mandritra ny androm-piainanao. Ary dia ho tanterahany aminao ny teniny ankehitriny, Anaka, aza mantahotra intsony. Aza miherikerika intsony, fa homba anao Jehovah Andriamanitrao amin'ny lalana alehanao rehetra. Misaotra Jesosy, hoderaina ny anaranao. Amen. Vimbino tsara izahay, ry Jesosy Kristy Tomponay. Ho tanteraka tokoa anie izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amena. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra irery ihany. Aleloia! Masina, masina, masina Jehovah Tompo maro, heniky ny voninahin'ny tany rehetra. Amena. Dia mirary soa antsika tsirairay avy. Ho tahian'Andriamanitra. Hitoetra sy hanova paradisa soa, fiainana mandrakizay. Tsy ho fantatrao anie zany andro izay Fahoriana tena lehibe no miandry ny tany.